Akory aby! Nisy nandefa teny maromaro nareo tao amin'ny Facebook teo hoe mba ataovy anaty hira, dia izay indray izany no ataoko eto. Ny teny voalohany, Ravitsara. Ravitsara, ravitsara, ravitsara. Ravitsara, ravitsara, ravitsara. Ravitsara no mety raha tsy mahita sipresy. Masikita. Raha toa ianao ka tia masikita, ndao mba hiaraka hirevy aminay, asiana bota kely mangatsiaka, tandremo nefa sao mivalan-driaka. Kisoa, ah be da be regny. Adala ny kisoa rehefa tia. Zara mpanao rap. Kisoa lava ve hamindra? Nahoana moa isika roa no dia voatery hanala pataloha rehefa hiditra ao an-trano ny kisoa? Kawasaki. Nahoana re izaho tianao no mitanondrika tahaka izao? Mitraka Kawasaki Farafara. Nenina tsy aloha fa ho afara e, raha manan'olon-tiana eto any ambony farafara e. Mando. Mandomando vao maraindray malalo, mandomando vao maraindray satria Tsinana ho kosho ny malalo, tsinana ho kosho ka ny pipi, tsinana ho kosho ny malalo, sa tsy ny rako tambalty. Makôsa, trin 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 trin, makôsa, trin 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 trin, makôsa, trin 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 trin, makôsa, eh makôsa. Ranomasina eh ranomasina eh ranomasina dia misy an'ilay reniko raha mbola eto Madagasikara ny any am-pita rehefa toera-manan-tantara tiako hita ka eto aho eto aho hanaraka anao dia mila tany sao nareo aiza izay ranomasina anatin'izay hira izay ka anao raha hiampita hivoaka Madagasikara tsy hiampita rano tsy miampita ranomasina.